там всегда невероятно все идет. Ika buluan teni fisoran rangahar nang mizanets ka futuan buan zau afats ka fangat ka mraso manaken zau ngat pitenena ko eto moa zany de mizara teny voalohany manambahintsika vahiny tompontany satria olontsika teto avao fa mila ravinahitsy ivelany any ka rariny sy hitsiny la toloratsika andreo ny fiaraba magnaraka an'izay hanolotsy fisaora avao koa aho amin'ireo raha maro izay fagnampia baka amin'ireo fianakavia reo ary ny fahatelo farany fagnararao tamin'ny fandalovandreo eto ka misy hetahetanay avao koa tonga de atsidikinay eto magnararao tsy an'izao fandalovandreo zao manoloatsika eto misy fianakaviatsika teraky teto ny be teto fa araky ny volagno taloha teo mila ravinay tsy ivelany agny fianakaviatsika satria olo ny be teto zay avy amin'ny fianakavia fataksa idara livali maromaro moa reo ao fa ny misy olotena mitsangany ilako eto de monsieur rosana livali solotenan'ny fianakavia zany io ka amin'ny agnaran'ny sampandraraha miadidin'ny fahasalamam-bahoaka eto Morombe ro hanolorako ny fiarabananareo tonga soa ndraiky amin'ny tanatsika toy eto ary fisaoragna anareo mitsidika anay tsy magnalino na lavitsy agny ara hoe ao tanazo Morombe zao i ao fa zahay fahatoy ka tsy hitolotolihanay tsy nanao an'izay nareo fa nahatiaro avao ka faly miarahaba anareo tonga soa ndraiky amin'ny tanatsika toy eto. Faharoa magnaraky an'izay araky ny teneniko teto gn'antombiandreo moa dia hanokatsy antoy tragno izay no havao izy ny fianakavia fataksa aidara livalite laha patsyaivo kely ny tantara tsy toy tragno toy avao ny raha soa vitandreo fianakavia reo ho any hôpitaly ny Morombe manokana satria nanomboky covid-19 tamin'ny 2019 tsika moa nilona tagnatin'ny tanteraka nanombonomboky 2020 igny tsy nagnalino atsika reo fianakavia reo fa nagnome fagnampia zay tena bevata sy manandanja tokoa ho an'ny fahasalamam-bahoaky satria nahazo extracteur d'oxygène efatsy tsika baka amin'ny fianakavia tamin'izay fotoa zay. Nyjano tao nefa fa nagnome reo tamin'ny tao toy kitrely valo no éponge folo ho any hôpitaly be tsika eto Morombe. Ary zao antony fivorivoriatsika androany zao moa de toy tragno eto toy tragno toy zany la ampahafantaratsika atony bureau ny respevny district na hoe responsable du programme élargi de vaccination ato amin'ny district any Morombe ato zany ny fiasan'ny olo mikirakira ny fanaovam-baksiny manerana ny district any Morombe ato koa ny tragno fitehirizandreo vaksiny isan-karazany abiaby izay aparitaka amin'ny fianakaviatsika manerana ny district any Morombe. Rango ny vitany toy tragno toy maromaro angamba atsika tompontany eto nahitan'ny zay fahasimbany zay tragno zay namonjy anay rozy ro namonjy anay hoe ino gn'azonay agnampianareo teny zahay hoe toy tragno toy nagnitôliny tamin'izay la fahasara la akisaka amin'ny plasy tsy mitetse koa gny frizidera tsy ho simba vaksinytsika reo zaho gny raha niagnanay taloha ka zay fitaraigna zay nandesandrozy hoe ny tena mampijaly anay de ty bureau-ny respeve toy laha mba sitrakinareo mba atao réhabilitation tsy nandary o fa nagnaiky avy atrany de i hitatsika vita soa henany zao ny fagnavao zazy na mitôly agnaby ao fa tsisy mitendra kelikely ny lokony moa la mipiriaky soa
gn'antokotany ato la tovolahy avy hatrany nisy an'itoy tragno vita soa toy. Zay sy zay la fintiny ny fiaraha-miasa sy ny fagnampia nataon'ireo fianakaviareo ho an'ny hôpitalin'ny Morombe manokana. Ka amin'ny agnaran'ny sampandraharaha ny sanany fahasalamam-bahoaka to Morombe, de mitodika aminareo fianakavia zahay tompoko, mankasitraky mankatelina era-poeratsaina fa magnampy be amin'ny fahasoavan'ny fahasalamam-bahoaka to amin'ny distrikan'ny Morombe nareo. Mankasitraky. Azy sono lava loatsy araraho tony fa andalovan'ny reto longotsika reto satria tsy isan'andro rô ho amintsika eto, ka tsika koa fa reboko manandreo mihantahanta fa tsy megnatsy. Ka zahay fianakavia isany fa tsy mahay megnatsy, fa maro loatsy ny raha ijadianay. Ka ny fangatahinay magnaraky volagniko zay fagnararao to ro fihantahanta amin'ny fanagnanay anareo. Ny tena ijalianay koa zao hanan'izao resaky jiro tapatapaky. Tsika hôpitaly nefa ny jiro tapatapaky tsy fagnomezatsy ny nianie moa zay, fa ny asatsika atao amin'ny hôpitaly manahaky ohatsy hoe mandramby urgence mantognaly, sarotsarotsy ny andrambesan'izay marary zay laha ohatsy ka labo jiro ampiasa ao. Iarahantsika malala fa manjeky ny fahatapahan'ny jiro henan'izao. Manahaky an'izay koa amin'ny maternité, laha ohatsy misy olo avy iteraky aho, misy fahasarota, sahira ny ekipa atsika ao amin'andro maiky ro ampiteraha ao. Na amin'ny bureau etoy lafa misy raha atao, tapaky tampoky ny jiro, tsisy raha azo atao satria na ny ordinatera miasa ao mandeha amin'ny jiro mazava ho azy. Ary farany moa agnato amin'ny toy tragno voatokanatsika toy ato ny fitahirizam-baksiny. Vaksiny tsy azo atao amin'ny tany mafana fa mila andreo frizidera marobe hitatsika ao reo, nefa zay gn'ataon'ny herinaratsy amintsika eto tapatapaky zay. Ka mialatsiny la magnararaotsy an'izao fandalovanareo eto zao longoko isany, magnararaotsy la zahay mangataky fa nomenareo fe mbo misainganareo manandonoka magnararaotsy mihantahanta ho asany avao. Mangataky la zahay mba hasia panneau solaire gn'amintsika ato gn'amin'ny hôpitalitsika ato, fa tena mijaly amin'ny fandraisana ratsy amin'ny asa andavanandro. Eo avao koa ny tsy fandriam-pahalema, ka mangataky avao koa lampadaira regny mba atao agnatin'ny toy asaintotsika toy ato mba hampanjakan'izay fandriam-pahalema agnatin'ny asaintotsika toy any. Zay ro lava, zay ro fohy, de mankasitraky mankatelina anareo iaby. Teny fisaora no fampahafantarantsika iaby ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny fianakavia Fatex Haidara Livali teo zay. Ary ny afara amin'ny hataky moa no ny tsy fagnana mangataky tegna tsy atao mahamegnatsy zay. Andramo fitenena magnaraky nisy olo tena ny fianakavia reo ny lahy matoan'ny fianakavia io monsieur Rosanali Vali. Anao ny fitenenanao. Anao solotenan'ny ministère ny santé, andia matoa médecin inspecteur, nareo olo manan-kaja tonga eto zao ary nareo mpiara-miasa rehetra ary ny vahoaka, salama iaby e. Faly zahay tonga eto androany zao. Tany toy zao nahitanay masoandro, ka tsy mandadino zahay ary tonga eto mamonjy anareo. Fa sahiranareo sahiranay satria na zahay aza sahirana amizay. Nous sommes tous concernés hoy ty vazaha. Donc tsy amboa didy zahay satria anjaranay tsy hoe fanjakana avao no manao raha iaby, fa nda zahay tsy maintsy manana anjara
andaisana amin'ny asa fanasoavana eto Morombe. Ka noho izany misaotra aminareo satria voakarakara zao ny marary longotsika marary reo noho ny fitaovana efa ampy ary amin'ny arakaraka n'ilay fangatahana taonao koa dia tsy maintsy eritreretana io ary tsy maintsy hivory izahay anapa-kevitra momba an'io fa matokisa anareo fa tsy maintsy hahazo valiny tsara anareo ato ato. Zay zany satria raha tokony hotendrena fa ny nazavainy monsieur inspecteur atao iaby ka zahay zany noho ny fitiavany tanindrazana dia eto tonga eto zahay iaby zao satria tia tanindrazana. Ka io zany atolotray aminareo ampanajana manomboka androany ireo asa vita iaby ireo ary arakaraky ny fomba de hanao inauguration tsika. Faalohan'izay zaho mangataka amin'ny chelia sheka aliasgar mba hivavaka kehely alohany anaovatsika le asatsika manaraka toy. Bismillahi rahmani rahim. Amin'ny agnaran-dagnahary no anomboako ny resaka, amin'ny agnaran-dagnahary koa no amaranako azy. Tsika moa mangataka amin-dagnahary hoe ny hôpitaly izay hosokafatsika fahasalama zao no anisan'ny zava-dehibe amintsika. Laha marary olo raiky tsy salama dikan'izay tsisy zavatra vitany, tsisy raha vitany amin'ny fiaina. Ka tsika mangataka amin-dagnahary mampiaka sitagna tsika iaby hoe le marary tsika iabiaby azo fanasita baka amin-dagnahary. Bakeo atsika salama koa ijano salama avao ary engane ity tanànatsika ty Androso ary hosita iaby ny mararytsika amin'ity tanànatsika ty. Isaora anareo vahiny, anareo tompontany ary anareo tompon'andraikitra izay nanaiky nanday anay zagnahary anay hanometsika soava tsika iaby ary engane ahita fahombiazana tsika amin'ny fiaina ary tsy vitan'izay ihany fa mangataka ihany ko zahay amin'ny hazoan'ilay mandrintsika fianakaviatsika fahasalama koa. Zay zao no ataka izay angataitsika amin'ny tompotsika dagnahary. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko lahy. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليم بدون الله وسير رسول الله فخليفة ربنا فصل. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.
peut-être si vous misez vous dites un peu par rapport au tour, on a tout de même fait beaucoup de temps à la bonne chose comme tu as l'année. Les consommations de l'eau, oui, mais on calcule l'eau pour les